Tafaraka soamatsara ato anatin'ny fandaharana Météo indray isika manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Dia mihelevina tsikelikely any amin'iny faritra avaratr'i Madagasikara iny i Alcide amin'izao fotoana izao. Tsy dia atahorana ny mahakasika azy. Ny alizay tsy marin-toerana kosa no mamaritra ny toetry ny andro eto Madagasikara ary vokatr'izany dia hahazo orana ny amin'iny morontsiraka atsinanana iray manontolo iny. Hanao volon'andro ririnina kosa, izany hoe hanjombona ary mety ho arahana herika ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany fa hisy ny oram-baratra ny amin'ny ilany andrefana. Ho mafimafy kosa ny fitsokan'ny rivotra ny amin'ny tendrony avaratra sy ny tendrony atsimon'i Madagasikara iny. Etsy andanin'izay dia mila mitandrina ny mpiandriaka sy ny mpampiasa ranomasina any amin'iny morontsiraka atsimo iray manontolo iny satria araka ny efa voalaza teo dia mafimafy ny rivotra ary mety misy ny alon-drano vaventy sy ny onja izay mety hahatratra 2 hatramin'ny 3 metatra. Dia ndeha hojerentsika akaiky izao ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rahampitso sy ny maraina no hanombohantsika azy. Mazava ho azy, hanorana any amin'ny morontsiraka atsinanana iray manontolo manomboka any Sava ary mipaka hatrany amin'ny faritra atsimo atsinanana iny. Haka endrika tandrifin-drahona kosa izany any Anosibe sy Sambirano ary aty Morondava aty. Anjombona ary mety ho arahana herika indraindray ny amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany ary andrahona na andrahona vitsy ny andro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia hisy ny orana malefaka ny amin'ny faritanin'i Toamasina iray manontolo mahazo an'i Vatovavy Fitovinany. Hanorana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka kosa any Menabe, ny ilany andrefan'ny afovoantany ary ny faritanin'i Mahajanga iray manontolo fa ny faritra sisa dia hifandimby eo avokoa ny rahona sy ny masoandro. Dia indreto indray ny mikasika ny maripana ary ho amin'ny rahampitso maraina izao dia 14 hatramin'ny 17 degre celsius no voatombantomban'ny mety eo Madagasikara, ety amin'ny faritry ny afovoantany. Ny morontsiraka atsinanana kosa 21 hatramin'ny 23 degre celsius ary ny morontsiraka andrefana 21 hatramin'ny 24 degre celsius. Ho amin'ny maripana ho amin'ny rahampitso tolakandro indray, ny mafana indrindra dia mivadika any amin'iny faritanin'i Toliara iny, 36 degre celsius, ny aty avaratra andrefan'i Madagasikara Manodidina ny 33 hatramin'ny 35 degre ny any amin'ny afovoantany dia 24 hatramin'ny 25 ary ny morontsiraka atsinanana kosa dia 25 hatramin'ny 29 degre celsius. Dia hoentina hiampita ranomasina indray ianao amin'ny alalan'ireto vinany toetry ny andro manaraka ireto. Dia hibaliaka be ary ny masoandro amin'ny rahampitso any Milan. Andrahona kosa ny andro any Paris any. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Nairobi sy Bangkok. Hanoram-baratra ny faritr'i Johannesburg. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ho amin'ny rahampitso fa mety ho arahana erika manify izany indraindray any Comores sy Seychelles. Hanoram-baratra ny faritr'i La Réunion, ny faritr'i Maurice dia hanorana tandrifin-drahona. Dia izay sy izay ary aloha ny androany e! Rahampitso tohizantsika indray ny resaka. Mamehy fotoana ho amin'ny rahampitso ary. Veloma tompoko.